Fa hiditra amin'izay tsika ao anatin'ilay vahiny. Raha ny toy ny mazatra de ny andriambavilanitra aloha vao ny lehilahy, fa mitindray mitoraka ity kosa de ho avadikitsika kely ny rasa, miodina kely manao ohatr'izao tsika, de ny andriambavilahy indray aloha mandeha voalohany, zay vao mandray ny zay vao mandeha andriandalanitra. Hiteniteny foana eto Mahery. Mahery, mahafinaritra ny mahita amin'ny Mahery. Ay ve zao za Mahery zany e? Mihitsy mahita anaka. Ah, izy Mahery izy. Ah, sady tsikitsiky be izy. Ah, fa zao raha mbola alohan'ny iresadresahana de anaraka kely hira anankiray aloha tsika, fa efa lava izay resaka izay. Ça va pas comme ça. T'en vas pas comme ça, sans me donner la moindre chance. T'en vas pas comme ça, en oubliant mon existence. Tu ne peux pas me quitter sans m'écouter, il n'y avait rien de vrai dans tout ce que l'on t'a dit. Je t'en supplie, t'en vas pas comme ça. À chaque instant, chaque seconde, tu étais pour moi le seul amour, le seul monde. Pour toujours, je t'ai juré fidélité. T'en vas pas comme ça. Interprétation. Mahafinaritra, mahafinaritra ny olon-drehetra sady tiako manokana, de eritreretiko hoe andao atao acoustique fotsiny, tsy de tena hoe navoaka be ohatry ny ahoana fa navoaka ihany nefa tao anaty Facebook sy ohatr'izany fotsiny. Ary Mahery ve zany misy ahoana moa zany lazako an'izany, misy karazana hira zany ve mety amin'ny Mahery sa ohatran'ny mety amin'ny Mahery daholo ny hira rehetra rehetra amin'ny interprétation no resahako? Ohatran'ny mety daholo ve? Mety, misy mety, misy koa tsy mety kaiky io. Ohatra ve Mahery zao afaka manao ohatrany hoe Justement, zay indrindra. Raha any tsika zao mety ho sahirana fa tsy hoe tsy mety. Sahirana nefa le fianarana tokony ho ety ihany. Raha ohatra ve zao Mahery ka ampanaovina mora. Zay rehefa manao le asa mora favori. Asa nareo rehefa mahita an'le hoe ohatra hoe Tana in love. Amin'ireny fotoana ireny zay manao karazan-kira rehetra rehetra, manao an'hira tsy fanao, ze hira tsy fanaony ihany nataony ihany na tsy fanaony ihany nataony ihany na de eo no ahitana anazy hoe. De manao ahoana ny fandraisan'le olona, le tompon'le hira, rehefa miteny moa zany hoe ny hira malagasy moa zany no resahako, mazava ho azy. Mahafinaritra aloha raha ho an'ny, satria mivelatra anie ny mozika e, raha olona, raha jerentsika fotsiny any ampitan-dranomasina hoe hira anakiray misy version efa ho 20 ohatra ny hira anakiray, le hira taloha ireny, de tokony zay foana koa ny fandraisana ny zay, tokony zay foana no andraisana an'le izy, na izy io mihira an'iza na hira mihira an'iza, tokony hoe eo ny original, tsisy hahavita hitovy amin'iny mihitsy akory, fa ianao zany mbo miezaka hoe andeha hanao zavatra hafa amin'le hira anakiray. Azo lazaina zany hoe manome aina vaovao an'le hira ny interprétation ataon'ny olona hafa. Zay mihitsy no tena Zay mihitsy no tena izy hoe. famaritana azy. I Mahery sao de mitady mpandihy. Fa iza no proposer-nao? Za manko te handihy ako. Mbola vao hianatra ko. Dia Ohatran'ny tsy afera. Omeo santionany kely. Eo omeo santionany kely. Ohatran'ny tsy afera hono. Tsy afera. Asio santionany. Kivy aho, kivy aho. Aleo zay, Kivy vita. aho. Ah, kivy sy. Tohizo ny resakareo fa Ao fa tohizana ny Zay resaka. nahatonga an'iny hira iny e, ny hira mahafinaritra sady azo lalaovina no azo. Azo asiana resaka johary kely hoe tarika johary? Bien sûr. Manahoana, aiza ho aiza ny tarika johary? Tarika johary de eo. Misy Ergo, de Zay de Sefo, tena eo mihitsy ary ny olona Luc, manontany hoe nankaiza fa eo. Zay zany rehefa hoe manao tarika johary de tarika johary. Fa nefa eny antsefatsefany eny zahay an, samy manana ny zavatra manavanana azy koa an, de i Gothlieb mandeha, i Luc mandeha, za mandeha, i Sefo mandeha de. De tsisy ifanomezan-tsiny fa samy mitady vola, samy de lasa tsisy sefo zany rehefa fa rehefa hanao johary zay de mitambatra anakiray ho lasa tarika johary. Firy taona moa zao ny tarika johary? Tarika johary zao raha ny tena izy an, tamin'ny taona 1986, zany hoe 31 taona zany zay. Tsy tokony hisy fety be ve zany kosa raha mahery? Tokony mihitsy raha ny tena izy, tamin'ny faha 25 taona zay le nanao tao amin'ny Palais des Sports, de zao zany fa 31 taona. Ny album azo isaina amin'ny rantsan-tanana anankiroa. Zay zany Betsaka ihany, ohatr'izay. Efa betsaka zany an. Betsaka mihoatra ny anah, ny anah tsisy mihitsy. Za manana album be dia be. Zay tsinona niezaka hoe le album zany mba ho ezahana hoe mba ho fantatry ny olona tsara daholo ny ao anatiny sady mba ho ateza rohitina fa tsy hainay le hoe hamoaka isan-taona na hamoaka indroa isam-bolana na. Ny ahy saika anontaniako amin'i Mahery hoe Mahery matetika misy cabaret foana mandritra ny herinandro. Vao alina zao nanao. Tsy nisy fotoana ve Mahery tratran'izany hoe tonga amin'izay le cabaret de farana ny feo tsisy feo mivoaka na kely ary? Efa nisy ihany fa mahagaga hoa fa rehefa eo ambodin'io micro io de tsy maninona e. Na hoe re mikohaka be ireny ohatra tena mikohaka tena mitaintaina mihitsy hoe raha eny ampovoan'ny ireny moa no mikohaka be ohatr'izao de ahoana fa de mahagaga mihitsy fa De rehefa eo ianao zany tsy fantatra na hoe inona no mitranga fa de tsisy mihitsy io. Zay mahery amin'ny mahery. Ohatran'ny anay koa zao an, ohatranay zao eo manolotra fandaharana de indraindray zay ohatran'ny tena mieritreritra hoe tena azo eto ka hievina eto zay. Nefa tsy mievina mihitsy. Miditra eo nefa zay mievina, mivoaka zay avy eo mievina. Fa rehefa eto zay tsy mievina. Mahagaga an, de ohatr'izay le izy. Mystère io zanako, mystère io fa. Fa le technician mievina de hoy zay teo am-pilaza hoe velona e. Zay mihitsy le izy. Afaka mandefa extrait anankiray ve tsika aloha hoe izy ity raha tsy diso aho miandry foana. Hiran'i hiran'ny namana anankiray izy ity e, hiran'i Rija Ramanantoanina izy ity a. Rija Ramanantoanina de zay sisa nihira azy tamin'ny voalohany. De niteny aho hoe aleo mba ho ataoko irery indray aloha jerevana ny fandehany. Ohatran'ny ry le teo ihany, acoustique ihany zany no nanaovana azy aloha. Ho resahantsika izay miaraka amin'i Rija Ramanantoanina izay rahampitso ilay fampisehoana fa andao aloha arahana ilay miandry foana vetivety fotsiny. D'accord. Nandrasako tonga maraina gina foana teo aho. Nandroso hisakafo aho ny atoandro nangina ilay seza. Niandry handondona ny ao ny hariva nandinim-baravarana. Tsy tonga ianao, tsy tonga ianao, nipitrapitra teo aho. Nandrasako tonga maraina, gina foana teo aho. Nandroso hisakafo aho ny atoandro, nangina ilay seza. Niandry an-dondona ny aho ny hariva, nandinim-baravarana. Tsy tonga ianao, tsy tonga ianao, nipitrapitra teo aho. Fetiko androany. Fampisehoana fa talenta le teo an, tamin'le hira voalohany dia fitendrena gitara, hira faharoa filatroana piano, raha misy extrait fahatelo izao an dia fitsofana sifflet ndray an. Aleo hoe ny ataon'ilay ty ka, iny tsy mandihy tena hainy. Tsy tena mahay an'iny aho. Inona ny, inona avy ny zavamaneno tendren'i Mahery fa ohatran'ny tena feno? Za aloha mitendry, manampy an'ireny dia mitendry gitara basy aho, zay no tena ataoko. Gitara sy gitara basse. Christelle zany zalahy. Fa raha ny fahitana an'izy teo Mahery, nandeha ianao tamin'ny voalohany le extrait voalohany teo hoe ianao irery, nandeha le extrait faharoa hoe ianao irery, nga misy ketrika mandeha any hoe ianao irery. Humm, mifa elaela ihany e, le izy moa zay hoa ao anatin'ny tarika Johary efa zay mihitsy no zay mihitsy, nenay zany tsisy hoe bedy zany ao a, fa zay te hanao rery dia manao rery, zay te hanao tarika Johary zany. Tsisy bedy mihitsy ao, tsisy manao inoninona, ohatran'ny hoe Geots zao efa namoaka album maromaro amin'ny sehatry ny fampihomehezana misy ny any. De za zany nieritreritra hoe hamoaka album irery zay, zany hoe ny antony tsotra be hoe rehefa mitarika Johary a mampiara-peo foana, de ahoana indray moa rehefa mba hoe tsy mampiara-peo zany, de misy koa ny hira eritreretiko hoe mba hihirako irery, zay album zay zany hivoaka raha sitrapon'Andriamanitra amin'ity taona 2017 ity. Sarosarotra ny nanomana azy satria tany ampitan-dranomasina ilay izy no atao, any zany no no enregistrena, any no arrangement retraretra avy any daholo, ny mpitendry ary avy any, misy malagasy misy tsy malagasy, de zay zany no mba eritreretina ho avoaka amin'ity taona ity raha sitrapon'Andriamanitra hoe majika io zany hoe zahako le hoe majika io. Misy 7 volana, 7 volana ny andrasana an'izay, fa mialohan'izay nefa ny misy rahampitso. Nisy rahampitso, nisy tamin'ny alina zao zay sy Ina nanao tao amin'ny Telozoro tao io ndray zany cabaret iny, cabaret iny a. Misy Ila koa vao avy namoaka ny album-ny teo de misy partie kely album-ny a. Kopakopoka ho an'i Ina fa ho avy Ina asaina eto Midi Magnifique. Andraso alefako amin'ny Ina ny numéro-nay rehefa avy eo. De rahampitso misy an'le hoe fetin'ny reny, rahampitso alahady eo amin'ny CCSK zany a, misy fandraisako anjara ao za, Rija Ramanantoanina, i Faniry Raelison, Miry Roland Raelison, de misy koa ao Nanina Nahary sy MR Razafy ary Vola sy Noro. Zany hoe hira tamin'ny taona efa maty izy fa hirainy misy mihira azy, hirainy Fanja ao anatin'ny Ay, hira Vola sy Noro? Hira Fa tsy hoe Vola sy Noro nandeha hitangana eo. Manangatra. Hiran'ny Vola sy Noro, zany hoe hira ho an'ny reny zany io rahampitso io e, amin'ity fety des mères. Fa ny zavatra mahagaga anahy de zao, jerevo tsara mihitsy fa tonga zao ny fetin'ny ray tsisy hanao spectacle. Tsisy. Tsisy. Fa ny fetin'ny reny ihany Mahagaga nasiana. e. Tsika anie efa nateraka handefitra e. Tena tsara Zay. mihitsy. De Efa handefitra nateraka tsika. handefitra foana ary tsika be fitiavana de aleo atolotra ho an'ny Zao a, vehivavy ny amin'ny fetin'ny ray tsika de ndao tsika rehetra tonga de hiaraka de manao fotoana de tsika ihany tonga de manao milahatra ao de fetitsika manao ka zay fety. ny tsy anaovan'ny vehivavy ny fetitsika satria tsika mahavita tena, tsika mahavita tonga de hoe andao hanao fetitsika. Zay. Oh carré. Zay. Hianomboka hiteny amizay ary pelana. Voasintona tsara ny lakolosy felana. Ary ho Fa nga an'ny mahery pelana ve? manana lakolosy. Ah, tsy hiditra lalina am'izany. Ary ho an'ny mahery ve? Ny fampisehoana natao amin'ny mahery ve voaisa? Hoe firy zay? Ah, tena tsy voaisaka. 31 taona anie zay e. Zavatra kely Betsaka ihany manikitika zay. ny saiko mahery de zao. Tsy haiko hoe tena zay ve le tetikady. Samy mamorona nareo, samy manao ny hiranareo nareo. Tsy ny tsara kokoa ve mamelo maso a mitazona kokoa an'ilay tarika Johary satria raha samy mamorona reo, samy mampiditra ohatran'ny hoe misy orinasa anankiray eo de samy mampiditra le action ao anatiny ao zany hoe Tena mety. de miroborobo kokoa le tarika Johary. Miroborobo Tsy kokoa. zay ve ny tsara kokoa? Zay mihitsy no tena izy ary zay no tokony ho izy fa raha nahita ny tarika Johary hatramin'ny voalohany ianareo, zay de anisan'ny tena tarika hoe tia mihirahira hiran'olona. Tia miditra eny an-tokotanin'olona zany zay ao anatin'ny hira ta ohatra hoe Barijaona, nanao Barijaona zay, nanao RR Majunga, nanao an'izany foana zany zay, na ao Nanao besa, anatin'ny nisy fotoana na ao ohatra anatin'ny nanao tarika besa koa. Johary manao concert ary mbola asiana an'izany foana. Tia mivelatra be zany zay e, tia manao hiran'olona zany, Mivelatra. tena marina ary anisan'ny nitovizanay rehetrarehetra tao anatin'ny tarika zay fitiavana manao hiran'olona zay. De tsy afaka tao anatinay mihitsy le izy, de zay no mahatonga anay somary samy nandeha kely, samy mandeha kely mitaditady eny, de rehefa tonga le Johary samy mitondra ny hirany ao ihany, de am'zay vao manao indray le tarika Johary, mba miezaka manao indray mandeha isan-taona eo ihany zahay fa. Misaotra an'i Mahery. Rahampitso zany ny fotoana Rahampitso ny fotoana ao amin'ny CCSK io. CCSK. Amin'ny 3 ora tolakandro. Amin'ny 3 ora tolakandro. Ho an'ny neny. Ho an'ny neny. Fehezam-boninkazo ho an'ny neny. Fehezam-boninkazo. Tongava daholo ireny rehetra da nenitoa, tantine, anabavy, bebe. Nenitoa nge tantine ihany e. Nenitoa, tantine. Misy samy hafa azy. Nenitoa hafa amin'ny malagasy, misy hoe ranenitoa. Ranenitoa zavatra hafa mihitsy ny dikany. Ohatran'ny hoe nenitoa faniry ohatr'izany. Nenitoa zany le mbola tanoranora sa hoe inona re zany? Misaotra Mahery. Dia hanaraka jingle kely aloha tsika.